Manoloa na tranga famonoan'olona miseho etsy sy eroa ka averezana aloha na hita etsy na hita eroa izay mbola nohizany mpitandro filaminana fanadihadiana dia nilaza ny maître feno izay mpitsabo sady mpandala ny fomba nentim-paharazana no mpanoratra fa fady ary eloka ny famonoan'olona ary ny doany toerana fanasinana dia toera ientsona fahendrena noho izany tsy azo ekena ny von'olona izay mitranga etsy eroa ka miantso ny fitondram-panjakana andray fepetra entitra sy sazy faran'izay entitra ho an'ireo mpamonoan'olona. Ny maître feno vahiny ny DTV Madagasikara. Ya voalohany indrindra aloha dia mirary fiononana ho an'ny manamanjo aza misosoka lahelo tsony manarakaraka izany dia manameloka tanteraka ny zavatra mitranga toy ireny ny tenako sy zahay ato amin'ny gasy tsara fomba ny zavatra ny toy hoe ny sahalany ireny raha ny feo miely sy tazana ao anatin'ny tambazotra serasera dia tsy rariny sady tsy hitsiny ny zavatra hita sy tazana. Voalohany indrindra dia eloka ary eloka be vava tsy fampiseho masoandro ny famonoana olona. Ny toerana atao hoe manana ny asiny sy ny fahamasinany sy ny toeram-panasinany dia mandany von'olona tsy manaiky no raha latsaka ary manameloka ny mpamonoan'olona fa ireny no natolotr'Andriamanitra Andriananahary dia toerana sy vohatra hiantsona ny fahamarinany sy ny fahendreny ary ny fitiavany. Be ny doany ny toerana fanasinana toy ireny dia zao izy ireny dia toerana sahalany hoe toeram-pivavahany ireny ihany hiantsona ny fahendrena satria ny fiadanany tompo no tononoko amintsika rehetra kon shalom madaholy mazava iny zany ny fanambarandry zareo ao amin'ny mpandalany fombandrazana izay ny soloany maître feno tena maître feno izay sady mpandalany fombandrazana no mpanoratra ihany koa manameloka tanteraka aniny zavatra niseho izay nahatonga resabe sy namoizana ain'olona tamin'ny resaka sorona sy ny fanatitra natao sorona ny sorona natao fanatitra teny amin'ny ladoany na voatontonona ny ladoany Andranoro iny ry zareo amin'ny mpandalany fombandrazana malagasy. Isika rehetra ihany koa dia nanameloka niny fihetsika mamofady feno abibina iny ary ny rarina mba tsy ho vitavita ho azy ireny zavatra mamofady sy namoizana ainjatovo ainjazavavy izay mbola tena tao anatin'ny antsoina hoe firehetany firoborobony ireny mba hoe isy valim-panadihadiana mifandraiky amin'izay zany mba tena hoe ho amin'ny toerana ao anatin'ny antsoina hoe fandraisana andraikitry ny fanjakana. Hitodika amintsika kristianina amin'izay hoe inona no tena lesona mivaingana sy azo tsapaitanana mifanitsy sy mifandraiky amin'ireny trangan-javatra ireny. Raha mamaky ny Hebreo 10 isika vaketsika manomboka amin'ny andininy faha 10 amin'ny anaran'i Kristy Jesosy dia izao ny voasoratra ao Hebreo 10 vaketsika amin'ny andininy fahadimy anomboantsika azy. Ko no niditra tamin'izao fiainana izao izy Jesosy Kristy dia nanao hoe ny fanatitra latsa-dra sy ny fanatitra hoanina tsy mba nilainao fa tena no namboarinao ho ahy. Fa enina ny fanatitra dorana sy ny fanatitra noniota tsy sitrakao. Ny fanatitra dorana sy ny fanatitra noniota tsy sitrakao. Fa fito dia hoy izao itiao tonga ao amin'ny horonam-boky nanoratanay anao ny sitraponao Andriamanitro. Voasoratra any amin'ny Salamy 170 andininy fahenina sy fahavalo hatramin'ny fahavalo. Rehefa nolazainy teo hoe
ny fanatitra latsatra sy ny fanatitra hoanina sy ny fanatitra dorana ary fanatitra nonioty dia ireny aterina araky ny lalàna no tsy ilainao ary tsy sitrakao. Dia ho indray izy inty aho tonga anao ny sitraponao manaisitra ny voalohany izy mba hampitoerany ny faharoa. Mazava be zany manaisitra ny voalohany izy hampitoerany faharoa, manaisitra zany hoe na mafa na nongotra na nala ny fanatitra latsatra, ny fanatitra hoanina, ny fanatitra mendrika sorona be da be isan-karazany Kristy Jesosy fanatitra indray mandeha monja teo amin'ny hazo fijaliana. Anaisitra ny voalohany izy mba hampitoerany faharoa satria ao amin'ny faharoa io no itoerany sitrapon'Andriamanitra ahafahantsika miroso amin'ny fahatanterahana ka za tsy hanaratsy ny fomban-drazana, za tsy hidenigrena hanarabyraby tsy izany no antony pejy fa par rapport amin'izay soratra masina izay dia hoantsika izay afaka mandray zava-panahy sy te handova ny fiainana mandrakizay dia mazava ny teny soratra masina hoe nanaisitra ny voalohany izy y compris ny fanatitra alatsatra mba hampitoerany ny faharoa dia Jesosy Kristy. Ekeko fa lay voalohany fanatitra alatsatra dia selon ny Torah, ora nefa ny zavatra nisy izay nahatonga resa be dia tsy selon ny Torah, zany hoe tsy selon ny volonté divine fa etsika rehetra hoe inona ny antony nahatonga an'ilay izy. Fitiniko folaiky sary nisy tovolahy izay mpimasy mpitana ody dia io tovolahy io no nikirakiran'izay nikirakay tao. Dia zay no azoko ambara fa samy makalesona manoloana an'ireny karazam-panatitra isan-karazany mandatsatra, manao sorona, mamono olona sy ny sisa be da be mety ho mivantana izany na ankolaka ihany koa. Tianao Jesosy veloma.